Miondrika anao fa tsy sahinao no banjinina. Tany maloka. Aoka ny alina hamaky ny embona sy ny hanina, fa ny andro kosa hamelatra ny taratra vaovao, hamafa ny alahelo sy ranomaso, na dia efa maro aza ny tarehy nampiketron'ny ankaso, maloka noho ny tantara nosoratan'ny hetraketraky ny tany, helofan'ny tahotra lalovan-drahona vesarin'alahelo, ka napetraka ho andro fiononana ny andro tokony ho fanoratana ny hasambarany, raha natazana ny faravodin'ny lanitra nampiondrika ny lohany ankohaka amin'ny tany, nefa tsy maintsy ho foana izany andro maloka izany indray andro any. Ho difon'ny sento ka fifaliana am-po mandrakotra ny antony mitoetra eto. Hasambarana no hamafa ny famaroan'ny tarehimariky ny tarehimaloka. Tsy asiana sakana hatrany fa ho sonia velona ny fitiavana hirotsaka amin'izany andro izany. Taloha tsy ho ankehitriny, ho diavin'ny fanahy. Raha velona ny aina efa masoandro izay ny ahy. Tsy sahy nibanjina aza akory ianao izay nanaloka. Tifinay tara-tsiky teo tendrona velana. Olo-sento hafalianao molotakona. Tany milay toerana ho tary maloka. Tsy hiondrika fa hitraka. Lalanao imbolo lava. Mety ho solafaka, maloka. Fa ho avy ny tara-pahazavana. Hanafaka anao anatin'ny haizina sy ny tarehi-maloka. Mizioga amin'ny figadrana. Dia ho foana ny fahantrana. Mihaodihaody ao anatin'ny tantara ny nofy ratsy ny lalan'ny ampitso ary hanakombona ny bokim-piainan'ny ranomaso miraraka amin'ny vatana fa ho avy hanakatona ny masoandro ny andian-javony hitondra faharesena goavana hitarika ny tenany ho amin'ny fahalemena fahoriana sy alahelo no mitsingerina ka zary lasa nosarona ny alahelo ny endriky maloky ny tava nanasarona ny olombelona eo teo dia amin'ny olombelona ny tany ny saina toa efa miha-reraka maso manganohano mibanjina ny habakabaka rako-drahona mainty nampitsilopilopy ny tara-pahazavan'ny fanantenana ary tsy ho tanteraka ho azy ety an-tany ny filantolanton'ny teny fikasana fa feno fandrika ny lalana nidiavany mpiara-belona mitodi-damosina hialokalofan'ny fanahy ratsy feno avonavona tazana mandrakotra ny vatana ny ranomaso sy alahelo ary tsy hisy intsony fahatatesana fa efa nentina nanakatona ny varavaran'ny fahasambaran'ny fahafatesana dia any ho any izy hanazava indray ny andro maloka anomaly ilaozany tsy isan'ny mpiriaria ao anatiny intsony ny tarehi-maloka nanamaloka ny tava Hiorim-paka tsikelikely ao aminy tena fiainana. Tsy tody ho any tany intsony izy, fa ny lasa sy nandrakotra-aizina efa foana tao am-pony. Fa ny lasa sy nandrakotra-aizina efa foana tao am-pony. Tsy sahy hibanjina aza akory ianao.